Ny vinantoetry ny andro any an-dranomasina, Alahady faha-30 ny volana marsa amin'ny 6 ora maraina ka hatramin'ny alatsinainy faha-31 ny volana marsa amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana na filazana manokana ho an'ny morontsirak'i Madagasikara raha ny vinantoetry ny andro ary ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Anorony tandrifin-drahona ny maraina ary Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora, mety hahatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina ary ny avy ny onja dia manodidina ny 1,5 metatra hatrany. Ho an'ny tanjona Angotsy hatrany Manoro, hanorana malefaka indraindray ary ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny avy ny onja 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Ho an'ny morontsirak'i Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana malefaka indraindray ary ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora, hatratra 28 kilaometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo. Ny ranomasina kosa dia adin'ny mpanonja hatrany na anonja be izay tombanana ho 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra ny haavon'ny onja. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora izay mety hahatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray. Anonja be na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra hahatratra 2,5 metatra indraindray. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy kosa indray, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora, hatratra 28 kilaometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo. Ho avy avaratra kosa izany ny atoandro ka ho 18 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo ny rivotra manomboka ny alina ka ho 8 ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ary hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hanoro tandrifindrahona ny maraina any avaratr'i Morondava ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora, adin'ny mpanonja ny ranomasina, 4,5 metatra ka hatramin'ny 1 metatra kosa ny haavon'ny onja vinavinaina. Amin'iny morontsiraka iny. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, hanorana tandrifindrahona ny maraina ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora, hahatratra 37 kilaometatra isan'ora indraindray. Hiovaova kosa izany ny atoandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Tonina adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4,2 ka hatramin'ny 4,5 metatra. Hahatratra iray metatra indraindray. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby Anorony Tandrifindrahona manakaiky an'i Nosy Be ny maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny maraina eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hiovaova kosa izany ny atoandro toy ny any amin'ny faritra sisa ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4,2 ka hatramin'ny 4,5 metatra izay mety hahatratra 1 metatra indraindray.